Mividy bisikilety, mividy moto, zany no tokony ho tanjona. Zany no tokony ho tanjona eo amin'ny firenena. Ka raha sahirana ianareo izao dia satria fantatro fa io resaka lavanila io no tena olana eto amin'ny firenena. Za dia samy milaza fa na eo ara ny tsena iraisam-pirenena izay somary manahirana dia misy ihany koa ny zavatra izay tsy dia mety loatra, sahako milaza an'izany, eo amin'ny fitantanana, eo amin'ny fikarakarana anareo na ireny famerana prix de référence hoe 250 dollars ireny amiko tsy mety ireny ary zaho no vokatr'ilay izy lasa sahirana ianareo noho ny ataon'ny sasany. Mila harenintsika izany. Aiza ve olona efa niasa ela be tao amin'ny vanille dia tsy nahazo agrément. Manahirana izany an! Ny fanapahan-kevitra rehetra momba ny vanille dia tokony aty amin'ny faritry Sava nandraisana azy teto Lasitapa. Faritry Sava hozy aho nefa satria eto Antalaha, eto anisan'ny renivohitry ny lavanila dia hoy zareo hoe rariny loatra raha eto Antalaha no tokony hanaovana an'izany teto Lasitapa. Mila averina aminareo. Izay fahefana tokony anareo izay. Nesorina taminareo izay ka tsy mahagaga raha ohatra ka sahirana ny ao anatin'ny sehatry ny lavanila. Tsy maintsy averintsika daholo izany zavatra tsy mety izany. Tsy maintsy averintsika daholo ny mifampiraharaha vaovao miaraka amin'ireo mpividy any ivelany, miaraka amin'ireo olona rehetra izay miantsehatra ao amin'ny secteur ny lavanila na ny Malagasy na ny vahiny. Mila averintsika ny fifampitokisana amin'ny eto amin'ny firenena sy ny any ivelany. Ka milaza fa tsy ampy izany amin'izao fotoana izao ary Rajaonarimampianina vonona ny ady amin'izany ary hamerina izany tompokolahy sy tompokovavy. Zavatra haintsika izany. Zavatra efa nataontsika izany. Ary izany indrindra no asaiko milaza fa efa ananantsika ny traikefa amin'izany zavatra izany tompokolahy sy tompokovavy. Tsy ho sahan-dRajaonarimampianina ny handainga amin'ny vahoaka malagasy satria fantany fa na androany na rahampitso io vahoaka malagasy io dia hitsara ny mpitondra tompokolahy sy tompokovavy. Ary aho dia gaga naheno olona anankiray nilaza hoe aty aminay ange velirano no notenenina anay nefa velijaly no mahazo anay amin'izao fotoana izao. Nahatsiaro ho voafitaka izahay hozy ireo. Dia hoy izahay izao fotsiny. Solavoay mamindra ary isika mijery mankany aloha amin'izao fotoana izao hampandrosoana ny firenena tompokolahy sy tompokovavy. Betsaka ny fanendrikendroana mahazo anareo. Na mpampianatra ianareo, na mpitsabo ianareo, mpiasam-panjakana ianareo. Vao mijoro kely ianareo miaro ny marina. Indrindra moa vao mijoro kely nareo miaraka amin-dRajaonarimampianina tonga daholo izao fandrahonana rehetra rehetra izao. Ary tsy manome tsiny mihitsy aho ny olona izay mbola tsy sahy mipoitra satria dia izany famoretana nentina amin'ny vahoaka. Fa vahoaka maninona ireto vahoaka ireto no dia ampitahorina tahaka an'izany, no henjehina tahaka an'izany, no gadraina tahaka an'izany, no tsy avela miteny tahaka izany? Manana mpitarika anareo aho, hitondra anareo aho, hiteny, hijoro, izany ny atongavako eto tompokolahy sy tompokovavy. Misy efa milaza fa aza manantena an'izany Rajaonarimampianina izany fa tsy ho avy eo izy e. Misy milaza fa aza manantena Rajaonarimampianina fa matahotra iny e, ka tsy sahy hifaninana e. Izaho milaza aminareo androany ary ataoko re tany, re danitra fa vonona ny hifaninana Rajaonarimampianina hampisaikatra zavatra. hiezaka fa hiazakazaka fotsiny izy. Fa mihazakazaka amin'ny olona efa pare izy, ny dikan'izany mihazakazaka handresy isika miaraka tompolahy tompovavy. Ka ndao hifanome tanana e, ndao hiaraka hijoro e, hanarina ity firenena ity. Manana programa hampandrosoana an'ity firenena ity isika. Manana programa hampandrosoana ny faritra rehetra eran'i Madagasikara isika. Efa nosoratako efa ela be ary efa nampiharina fa tsy hoe soratana fotsiny. Ao anatin'ity boky misy hoe Vinan'ny fisandratana ity isika. Manarina isika tetika tetika izay entina hanovana sy hampandrosoana an'i Madagasikara. Hanovana. Te hanova isika ary raha te hanova isika fa fotoana izao handraisanao an-tanana ny ho avintsika rehetra miaraka. Hanatsara, hanatsara ny fiainanao. Izay ny ijoroana Zanahary mampianatra. Hanatsara ny fiainantsika. Izay ny ijoroana Zanahary mampianatra. Ary hampandroso ny faritra eo aminao sy ny eto amin'ny firenena. Izany ny ijoroana Zanahary mampianatra. Androany dia tena ravoravo Rajanahary mampianatra. Ela no tsy nahitako an'izao. Androany aho dia mahita anareo vonona ary mbola manome hery ahy izany. Aty amintsika lakilen'ny vavasaha tompoko raha tompoko. Efa nasehontsika, efa hitan'ny rehetrarehetra. Fa mifanara-bintana isika tompokolahy tompovavy. Ny vintana efa eo ihany manaraka isika fa ananantsika ny traikefa, ananantsika ny fahaizana, ananantsika amin'ny alalan'ireo zavatra efa vitantsika hatramin'izay ny porofo izay milaza fa Mahavita mampandroso ity firenena ity isika tompokolahy sy tompovavy. Ka androany, ka androany, andao hifanome tanana hoy aho, hanangana ity firenena ity. Hifampijery tsika androany. Ary izay ny atongavako mihaona amin'ny vahoaka, mifampiresaka amin'ny vahoaka, mihaino anareo, avela hiteny ianareo rehefa avy eo, hametraka fanontaniana, hovaliako, mifampiresaka isika. Satria ny fifanajana ary ny fifankahazahoana sy ny fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy eo amin'ny vahoaka izay ihany no antoka hampandrosoantsika an'ity firenena ity. Ka izao tsy andry intsony isika, efa voalaza teo fa rehefa tonga izay fotoam-pifidianana izay, entano ny ao akaikinao, ny ao an-tranonao, aza miandry fotsiny le hoe dia efa ho lany iny e, aza miandry an'izay fotsiny fa entano ny olona rehetrarehetra. Mba ho maro be isika no hiaraka hanatanteraka an'izany adidy izany. Ka androany mbola manamafy aho, aza matahotra. Aza matahotra fa efa manana mpitarika izay sahy, izay vonona ary vonona hitarika anareo ianareo. Efa io Rajaonarimampianina, raiso ny tanany, ampio izy hanao Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompovavy. soso-kevitry na zay rehetra eto am-ponao tianao ampitaina amin'ny Filoha hajaina Hery Rajaonarimampianina ka alefantsika tsitontony ny eo amin'ny baolina io. Mandeha izay hoe mandeha ny baolina dimy mitafy dia mamaly izy. Dia mandeha aloha akaiky antsika mivolagna azy. Azafady. Dia magnano présentation hely antsika alohan'ny antsika hivolagna. Jean Giscard François, an-tanàna, tsisy asa. Olo mipetraka an-tanàna fô. Ah. Voalohany maloha, amin'ny maha be taogno za dia ankasitraka, ankasitraka anao président sy ny mpiara-dia aminao tonga aminay Antalaha eto. Ny resaka mikasiky la vanille moa ka tsy valamparako eto monsieur le président. I la vanille io bôka zao ny zava-misy aminao take. Any Renitananarivo akagny misy ny ti ny tia hita vidin'ny la vanille mitovy amin'ny vidina pomme de terre. Tanteraka baka izy ke i. Tanteraka zegny amizao fotoana zao. Ary zegny tsy zay efa ty mitady zegny fa ny Revantananarivo akagny fô. Satria ny problème maro ny revakagny mitsabatsabaka amin'ny raha tsy hainany revakagny. Tô magnano. Mahita, tô mahita, tô mahita. Zay ny antony mahatonga azy io. Ka ny firariagna aminao zegny président mba hahita solution miracle, solution miracle ho za ampiharigny lavanio io. Efa maro koragna teo zay tsy valamparako tompoko. Amin'ny maha économiste anao président, amin'ny maha économiste président, misy ariegna araiky satria zay misava aty baka tsy afeniky anao tegna manambola ty fa tian'olo fo. Tian'olo vonono za. Olo avy amin'Andriantananarivo akany fa baka tia hamono zay. Tsy anao e. Misy kakazo nitapitapahana efa ho efa ho lo amin'izao fotoana izao. Bois de rose. Hitadiava vahaolana ny mpandraharaha Monsieur le Président. Fa vola nalinjary amin'ny bois de rose io, za tsy magniraka hoe tapahany bois de rose kakazo e. Fa le efa miangona ny stockage tokony raha mba hitadiavana solution miracle koa mba hampanambola olo ça va. Fanontaniana apetrako aminao manokana président. Gasy tanteraka anao sa vazaha taratasy? Ny antony mahatonga azy ametraka ny fanontaniana dia ity. Efa nafeno encre maromaro ny resaka nationalité française ny mpitondra. Ka zare agnatin'izy igny tsy magnino fô zay bka fitia itoraby elake ne dia tsy mahazo milatsaka amin'ny fidigna zare tsy problème fa anao zay ilatsaka sao dia sagnatria ny vava. Ah. Sao dia sagnatria ny vava Vazaha taratasy ka anao zegny ke manjary diso fanantenana olo aby magnano bravo aby. Zay ny antony. Andriamatoa Rajaonarimampianina raha ohatra ka lany, ino ny hevitrinazy amin'ny Sodema? Cotona, Secren, Sirama. Ary ny jirama izay niova jiramaty amin'izao fotoana izao. Monsieur le Président, toerana mamokatra aminay aty, tsy vitan'ny lavanille fô, misy ny manasy, misy ny zavatra samihafa. Mba azon'ny Président Rajaonarimampianina an'eritreritra ve ny hanangana usine de transformation ho an'ireo vokatra izay azo aondrana tahaka ny manga na ny manasy sy ny sisa sy ny sisa. Misaotra tompoko. Angamba efa ranoko ny nafa misy raha araiky tiako anontaniana. Ino ny hevitr'i Monsieur le Président raha ohatra ka lany izy? Mbola andeha mbola andeha hagnondrana volamena antsokosoko sa? Ampiditry ny volamena sy ny vidin'ny vatosoa amin'ny kitapom-bolam-panjakana satria zay mieritreritra tsy tokony andeha hindram-bola na amin'ny FMI na amin'ny Banky Mondialy ny Malagasy fa hivokitra ny tanintsika aketo dia mahampy mba velogno Madagasikara. Fôntra loatra eo elaby mitondra amin'izao fotoana izao i. Fôntro loatra ny halatra ka fôntro ny fagnodikodinana ka iarianantsika aby io ve président raha lany ianao andeha alefanao amina hélicoptère mandeha miverina akagny sa ho sarenao aminay vahoaka. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokolahy. Ia, angaviana antsika tompoko mba hamintiny fa mafonja ny zavatra volagnintsika aketo. Ia, mbola tsara antsika jiaby. Delanix olon-tsotra. Za moa koragna hatramin'ny takegny moa fa tsisy angalagna tsanam-piainana. Fa mbola misy zegny le fiarahamonigny an-tanàna aketo zegny mbô tiako ho hay, mbô tiako ambarandreo azafady. Ny raha misy zegny aketo tagnatin'ny dimy taogno tato, za zegny personnel de santé, Tsary nisy recrutement na medecin na infirmier na ny agent d'appui zegny amin'ny hôpital be-nay akato io. Ke ny personnel hely tavela akao zegny lasa azona surmenage zegny reraka tsisy repos agnatin'ny deux semaines medecin raiky. Raha mbola tsary nisy tagnatin'ny 60 taogno volagninao takegny zay donc. Ke agnatin'izay zany ahatsiaroako tamin'ny anao nitaona président. Tamin'ny nanao ny taona, misy recrutement isan-taona ataonao na ny amin'ny médecin zegny na ny infirmier isan-taona misy recrutement na avy amin'ny alalan'ny pasoba zegny na avy amin'ny alalan'ny fa tamin'ity tsy ary nisy nefa ny olo miboaka retraite isan-taogno ary tsy araiky fô aroa farany vitsy miboaka retraite Dia tsisy mpisolo, lasa ilay mpiasa eny tavelako amin'izay zegny lasa magnano asan'olo médecin raiky magnasana magnano asana médecin folo donc lazako izy ke reraka tegna reraka ke raha zegny zegny mampalahelo zay vahoaka l'Antalaha zay aty izy koragna tegny na frais dianana sambava fa tsy ho hitanay aty marary mila alefa sambava marary alefa ny clinique na vola vidianana paracetamol efa tsy ho hita tompoko Magnaraka izay, za koa zany mampianatra amin'ny université raiky tsy miankina Ambahanarivo, mampalahelo raha misy ray aman-dreny mpiantra mitondra lavania agnatina gony atao solon'ny écolage. Tegna mampimoehy izy fô mampahinakinoka mieritreritra azy. Satria ilay directeur zany tsy mahay hoe ataonao akory lavanille io. Nefa ilay ray aman-dreny koa tsy mahay hoe ino raha ny fakekolage-n'ny zanako. Lavanille io ny foto-piaignanay aty. Ka tegna mampalahelo mieritreritra raha zegny, tsy hay amizay atao, farany mamory zahay moa le directeur ino atao, izy ka tsy angalagna écolage aza baby io tsy ho vahefa karaha aminandre, lasa magnano mba zay donc asana fitiavan-tanindrazagna zegny manompo firenena feky hoe zay le fony directeur ake feky zegny iarahana e miraha ake fa le fianaragna tsy maintsy alefa le zaza mianatra, tsy maintsy ampianarigna zegny ny zaza. Ka mamp raha tegna tsary nisy zegny raha magnanjegny avy aminay aty ke commence tegna le mipodiana haingana anao fa commence ho hisy quatre mille nay aty raha tsary traitement amy tanànanay aty raha magnanjegny za tamy ray aman-dreny ta Sambava mahita renim-pianakaviagna. Mandeha amin'ny coque ordure, raha tsary mieritreretiko ho hitako amin'ny faritrinay aty raha magnanjay ka zay le volaniko hoe mimpodiana haingana anao président, tegna haingana fa zahay efa vognona, efa pare, fotoagna feky andrasana. Merci Raoul. Mbola tsara tompoko ô! Ie, za moa dia mpampianatra eto an-tampon-tanànan'Antalaha, mampianatra amin'ny EPP Tanamboataratra eto. Dia ny antony rakorako zegny dia mikasika ny intégration. Mba miangataka, mba miangavy hoe zahay tompoko ry Président Hery mba ho ho ampidirinao ty intégration ho an'ny mpampianatra tara vao recruter. Ary ny pension io koa zany dia nataon'ny fanjakana ambany. Ohatran'ny tsy karama vary masaka intsony fa lasa ampango satria kely dia kely. Ary mba miangavy koa za Monsieur le Président raha ohatra ka tsy omen'ny fanjakana sanatria ny vako ity intégration ity mba le karama le farany, le farany le resin'le mpampianatra farany reny. Mba tokony ampidirina zany reny satria zany mihitsy nge ny mpampianatra e! Ao zany le olona lasa ambony, docteur, lasa lasa ingénieur le olona avy amin'ny fampianarana eo, kely le karama tsy ampy ivelomana. Ya. Mangataka koa zany zahay monsieur le président, omeo ny olona tsirairay zany ny Hitanao zany le olona moa tena sahirana mihitsy amin'ity lavanille ity. Azon'izy ity zany foto-piainana aty amin'ny faritra Sava. Dia hitanao fa Raha ambany kely zany izy io dia na ny le olona manodidina mivarotra mofo tsisy vola tsisy zavatra andeha andoavana ny droit ke miangavy zay tompoko mba ary anao te fa henonay le teninao fa hiaraka aminao zahay zay tsy handositra anao ho tanànay ianao ary ianao tena olona olona mahatoky olona mafatoky zany ianao e. Mbola tsara tsika jiaby e! Tsara e! Za moa dia tantsaha mpamboly, mpiompy, any Vrembona misy anah commune Tananambo, Vrembona secteur E. Raha niala tao am-pianarana ny tenako dia hamboly sy hiompy no nofidiko, ary za zao dia tena le mpamboly marina, zao hitanao zao. Ka noho za mpamboly io Monsieur Président dia mahatsiaro fa reraka loatra na ny fanahy na ny nofo satria niezaka ny tena, namboly, niompy kanefa dia efa hainao ny tiako ambara satria na dia ny vidin'ny zavatra ompianao, vorona, aomby, lambo, efa tsy mifanaraka amin'ny vidiny intsony fa noho ny fahasahiranana dia tsy maintsy amidy. Ary ny tany aty dia tena tany mamokatra ary mbola mora ny fanaovana ny fiompiana aty avaratry Sava. Ka tsy dia hilaza korana maro aho fa ny hany mba ataoko aminao dia hitsodrano anao izaho mba ho tonga ny tanjona irinao anao. Misaotra tompoko. Miarahaba anao Monsieur le Président, miarahaba anareo jiaby izay nagnaraka azy tany. Andriamatoa Letsara Jeannot, commissaire de police retraité misotro ronono, dia miala tsiny manao azafady indrindra tompoko raha ohatra ka mandray fitenenana. Ny nahafantaranay anao Monsieur le Président, Niditra teo ianao olo madio tamin'ny anao président république niboaka avy tao anao madio tsy narignesanay raha tsy manjarinjary zegny ny raha mba azonay hono asa za koa mahazo hono zegny fa za tsy naregny e faharoa magnariky zegny nilany tanàna ty nanjary zahay teto Tamin'ny nanao ny taona velom-bolo ny olo jiaby. Ke izy amin'ny andro izao constat dia raha mahita mahantra ny vahoaka. Tsy izahay Antalaha eto fô mijaly. Tsy raha zahay fô mi-profiter ny la vanille fa Madagascar manontolo. Tsy lafo entina jiaby avy Antananarivo any Monsieur le Président. Tonga aty tsisy olo mividy. Ny olo aty tsy efa miakatra Antananarivo mividy quat-quat, mividy moto, zay ny zava-misy. Ka mikasiky la vanille ity, tsy ataoko lava koragna anah. Atsika Monsieur le Président efa 63 ans d'indépendance miandry kely. Tsy mba misy hevitry ve Monsieur le Président mba hananganana l'usine mikasiky la vanille ity eto an-toerana? Agnondrina la vanille fô mifilifilainy eo laby io tsika ke ô nicotine e, zao koa agnaty la vanille. Raha tsy ary naregninay nicotine agnaty la vanille zay. Tsy hainay fomba nanakôry ka nidirina nicotine agnaty la vanille. Nanampitrotroka ny jalinay raha faregnesanay raha teo, sady efa tsy lafo ny la vanille. Mbola tsy vidin'olo koa ny alefa akany, lany fagnahy mbola velogno zahay. Tsisy hevitra eh! Iny zany mikasiky la vanille fa izy io moa tsy ilana courant. Ny raha courant ty aketo mitady ny fitantanana firenena. Gestion du pays. Avy eo ino ma ny raha mba tokony priorité fa olo jiaby samy manana ny priorité nazy, araiky taloha manana priorité nazy e. Didy hatramin'izay. Ino raha zay? Centralisme. Trop centralisé i fanjakana ty. Trop centralisé. Président République araiky tsy havitan'i Madagasikara. Izy araiky hagnano raha jiaby. Hagnano lalagna hena an-tanà roa i Président République. Iny koa ambaran'i maire. Nifidy maire isaka efatra taono, dimy taono i maire tsisy raha vita ke voalana jiaby sarikiny mandeha Antananarivo any. Décentralisation budgétaire Monsieur le Président. Raha efa nisy faharoa tsy ragnina koa ny raha zegny e. Fa nalana ry Delphin Ramanantsoa Gabriel, nisy ny natao budget provincial taloha. Ny foanana izy iny tsy hainao tany nomboana. Fitantanana firenena Monsieur le Président tsy vitan'olo araiky. Matoa i maire, directeur isan-karazany iny inspection aky misy raha ilana zare. Amy vola zare e mahita ny ataon-jare. I lalagna jiaby io tsy ho vitana président araiky. Zay ndraiky Monsieur le Président e. Ny inspection, ty fanjakana antsika ty boka mivolagna hoe tsara tantana, tsara tantana. Raha tsara tantana ke na inspection tsisy. Inspecteur d'Etat tsy miasa. Andeha angadraho amin'inona volan'ny fram iny, zay ny fahasalana. Tsy magnano recrutement. Ino recrutement? Le olo efa anti-dahy efa zato taona inspecteur d'Etat koa mbola izy ka ampiasainy. Magnino tsy magnano recrutement? Mila amegna andraikitra aby ny olo jiaby. Zay ny mampandroso Madagascar aty fa tsy vitan'olo araiky. Responsabiliser-ny ny Malagasy. Responsabiliser ny Malagasy. Atsika faly mandray vola ny bailleur FMI e, bailleur des fonds e. Izy iny volan'ny jarivanay vazaha aby iny vo amiagna-tsika aty. Ary mba inona ataontsika Malagasy? Mba tokony mizaha hevitra tsika haniriagna ny isam-batan'olo mba magnano participation amin'ny volam-panjakana. Zahay fonctionnaire fô koa magnefa karatra ity avake ny olo managna société. Le agnatin'ny formel. Maro olo mandehandeha any amin'ny lalana iny na parata tsy anie. Tsy feno amin'ny fanjakana. Nefa vola misy firy ny azony tamin'ny la vanille te. Tsisy tsy hita. Mahantra firenena. Tsy mahatafidi-bola ara-dalàna ny fanjakana. Misy olo mandehandeha fo amin'ny lalana be eto, tsara nefa na parata izy amin'ny fanjakana. Zay malôha amin'ny fitantana. Amin'ny priorité. Priorité Monsieur le Président aminahy, aminahy an, ny resa-bola ty. Olo tsisy vola boka mahantra vao. Ezaka e! Un euro et 25 000 francs ariary. Zay no izy, 25 000 francs. D'accord, merci. Efa mahamenatra maren'ny vola paratantsika aty ariary ty. Menatra ny tena. Nefa tany manan-karena e! Manan-karena e! Fantatsika Monsieur le Président fa Ny balance commerciale tsika io tsary excedentaire, perte fô déficitaire. Nefa tsika volamena akao tsy lany. Azahoana mampitombo valeur ny ariary. Io volamena io Azafady Monsieur le Président, mba sakana izy io hipotivaina anay fa ampidirina agnatin'ny Banque centrale ao izy io fa tsika malaky manjary e. Olo économiste firy firy mitompy firenena ty ve dia tsy ahalala fa ny volamena azahoana mi-assurer devise. Tsara natao. Dia rehefa eto mba namoritra hely tsy hay ohatrino ny hiditra. Zay. Faharoa, faharoa, priorité. Mikasika ny fambolem-bary. Antsika mihinam-bary nefa tsy mahavokatra vary. Olo manakory ma tsika ty? I raha hohaninao isan'andro anao tsy mahavokatra azy an-toerana aketo. Tokony izay ny laharam-pahamehana akory ataontsika amokarana vary fôtry mba tsy agnaboahana devise hely farany mikasika environnement atsika mivôlagna fa hiarovana ny atiala. Ino raha ataontsika eo amin'ny événement hoy le kakazo e! Nefa ny aty tsy arova. Tokony atsika Monsieur le Président magnano recrutement izay tapan'ireo ny vondrom-bahoaka ifotony agny fô hitantan'izy izy ia tsy atahoran'olo. Taloha misy agent forestier magnino tsy mba magnano recrutement karaha ataony amin'ny police, gendarme io mille agents. Mba milaha ela kay i police zandary io fa tsy mahay recrutement asa ataonareo. Mba agent forestier be i karakara i atialy io. Tsy zay fa bureau ny eaux et forêt olo roa efa tsy dahy olo efa retraité. Izay mahavita tantina fiara jiaby. Ka misaotra anao Monsieur le Président fa matoky anao zahay, anao no olo tignenay hampandroso tany ty. Misaotra anao fampanantenana nataonao zahay teto. Misaotra betsaka. Ya. Misaotra anareo rehetra amin'ny fanontaniana. Ary ianareo mahita fa tsy voatery ho fanontaniana ihany ilay izy a, fa soso-kevitra, tora-po, fifanohanana, ilaina izany izao. Ary izay no hitako fa mahatsara. ny fihaonana tahaka izao. Mba hahatsaratsara kokoa ny fihaonantsika anefa dia alao aloha lazaiko ny marina fa Malagasy tena Malagasy ary tsy manana maha vazaha azy na taratasy na inona Rajaonarimampianina fa tena Malagasy mitovy aminao tompoko. Asehao! Tsy manana filoha hafa any ivelany any tompoina izy. Tsy manana firenena hafa any ivelany any tompoina izy. Fa ny ahy Madagascar sy ny vahoaka Malagasy zay ihany tompoko tompolahy tompovavy. Ka betsaka ny resaka natao mahakasika ity lavanila ity e. Angambany Tsy eto no hijerentsika ny antsipiriany fa ny teny efa nomeko anareo no teneniko dia hoy aho hoe mitady vahaolana isika, hitondra vahaolana Rajaonarimampianina, mahafantatra ny vahaolana tokony ho entina izy, tsy maintsy hifampiresahana amintsika izany vahaolana izany fa ny tanjona Izay ny tanjoko ho an'i Madagasikara rehetra, indrindra ho anareo aty amin'ny faritr'i Sava sy eto Antalaha dia hoe tsy maintsy miova ny fari-piainanao an, fa tsy mijanona ohatran'izao tompolahy sy tompolahy. Ary za rehefa miteny hoe miova, za tsy mahalala afa-tsy ny miova miakatra, mihatsara, zay ny antsika fa tsy ny midina akory. Zany hoe raha tsy maintsy hitadiavantsika vahaolana foana. Alao aloha androany mbola tsy apetrakitsika ny hoe ahoana ny bois de rose, ahoana an'izao. Zany an, mbola ao anatin'ny adihevitra be dia be zany. Fantatro fa mety misy mieritreritra an'izany ianareo. Fa hoy za hoe ze mahakasika ny fiainanareo andavanandro aloha zay no mila jerena. Ary tafiditra ao anatin'izay mihitsy le soso-kevitra anakiray teo le hoe ahoana ty vary ty e? Ahoana ty vary ty e? Rariny loatra ve tamin'ny andro nitondrako? Rehefa tonga teo aho tamin'ny 2014 dia mbola tany amin'ny 350 000, 300 000 tonnes ny vary nafarana. Dia nianidina, nianidina, nianidina dia taty amin'ny 2018 efa 100 000 tonnes sisa no nafarana ary ny tanjoko tamin'izany fotoana izany dia hoe tamin'ny 2020 dia tsy hanafatra vary intsony tsika fa efa ho mpanondrana vary tamin'ny 2020 izany an! Inona zavatra misy sady mampalahelo no mahasosotra no tonga amin'ilay teny frantsay hoe mampi se révolter dia tamin'ny 2022 teo lasa 750 000 tonnes, 705 tonnes ny vary nafarana. Dia ho rariny ve izany? Izaho milaza aminao fa tsy rariny izany an! Ary azo atao tsara mampakatra ny tahan'ny vokatra na productivité ao anatin'io fambolena vary io. Azontsika atao tsara mampitombo ny voka-bary eto Madagasikara, efa nataonay izany. Izany no nampidina an'ilay vary nafarana foana. Ary izay dia milaza. Fa raha mbola itsika ny ara-hitantana an'ity firenena ity dia tsy maintsy ho tratrantsika haingana dia haingana ary ho enjehintsika haingana araka izay azo atao ilay fahaleovantena ara-bary tompokolahy sy tompovavy. Izy ange tsotra kely e. Eo ny resaka masomboly, eo ny resaka zezika, Eo resaka fitaovana madinidinika fa indrindra indrindra le antsoina hoe fanampian'ny teknisianina anareo na encadrement ary ny anakiray an eo ihany koa ny resaka fananantany izay tsy maintsy mbola hisy fanamboarana azy an fa tsy androany ny hiadian-kevitra amin'izany ka zay no ataoko hoe Zany no priorité-ntsika, zany no fanampintsika. Ary rehefa tonga amin'ny fotoana tahaka izao hoe masahirana ny lavanila dia mahafinaritra fa lasa mitodika an-kafa hevitra. samihafa daholo ianareo, izahay ao anatin'izany. Teo izao efa nisy soso-kevitra ary efa nolazaiko izy ity tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana izy ity tany tamin'ny herinandro teo. Betsaka voankazo eto aminareo. Misy papay aty, misy voasary aty, misy letchis aty, sy ny sisa sy ny sisa. Rehefa tany Afrika Atsimo aho, rehefa tany Afrika Atsimo aho, nefa efa tany Chine koa aho, dia izao ny zavatra notenenin'ny Afrikanina tatsimo, Tena izay hozy dia variana mihitsy amin'ny zavatra misy ao Madagasikara fa manankarena ianareo amin'ny resaka voankazo. Zahay mpampiasa vola tsy miankina, investisseur privé, dia vonona ny handeha ho any aminareo an, hiaraka amin'ny Malagasy fa tsy hoe izy nanao an'izany, hiaraka amin'ny Malagasy an, hanangana orinasa madinika izay hanodina ireo voankazo ireo ho jus na ho voankazo atao amin'ny boaty na ho atao confiture sy ny sisa sy ny sisa. Hiteraka asa izany, hanatsara ny vokatra izany, ianareo tanora hahita asa, ny fanjakana rahateo hahazo vola amin'izany dia izany no atao. Izany no fanampintsika izany. Haintsika ny manao an'izany. Hain-dRajaonarimampianina ny mandresy lahatra ireo investisseurs ireo ho avy aty aminareo. Ho tsarainareo amin'izay aho fa haiko ny manao an'izay. Ary ho tonga aty aminareo izay tsisy ratsy. Ka izay ilay fanamboarana ny lafiny ara-toekarena izay an, ianareo tanora, izany kay mbola fotoana tsy misy efa mbola ho avy aho hiresaka aminareo. Mbola hanome soso-kevitra anareo hoe ahoana moa ny hatonganareo hamorona asa, ahoana izany fitondrana orinasa izany, ahoana izany tonga amin'izany hoe entreprenariat izany. Izany no ilaintsika ary mbola ho avy ny fotoana izay hatongavantsika amin'izany. Fa izany indrindra no tsy maintsy ametrahantsika ireo orinasa fototra izay hitondra ny fampandrosoana satria raha hanangana orinasa isika nefa tsisy ny jiro dia lasa ho sahirana ianareo. Ka mipetraka teo mantsy ilay fanontaniana hoe Cotona, Sotema sy ny sisa Ireny izany efa lasan'ny tsy miankina ireny. Fa Secren kosa, Jirama kosa dia manana andraikitra ngeza be ny fanjakana. Alao mba hilaza zavatra aminao fa io Jirama io izany dia ampian'ny fitondram-panjakana foana izy io. Ampian'ny fitondram-panjakana, vola be no lany tamin'io. Nefa ny Malagasy misitraka ny Jirama izany dia eo ho eo amin'ny 15% ka hatramin'ny 18% raha be indrindra. Izany hoe isika tsirairay izany amin'ny alalan'ny hetra izay aloantsika, na TVA io na impôt maro isan-karazany io dia misy ampahany amin'ireny vola ireny hoentina mankany amin'ny Jirama. Tamin'ny andro Rajaonarimampianina, efa tena nidina dia nidina dia nidina ny fanampiana izay hoentin'ny fitondram-panjakana amin'ny Jirama. Dia mitovy amin'ilay vary teo, gaga indray tsika tamin'ny 2022 teo aho fa tafakatra any 600 milliards d'ariary ny vola nampiana ny Jirama. Ka milaza aminao aho, tsy rariny izany tompolahy sy tompovavy a, haintsika ny mitondra solution amin'izany a, fa raha izao a, toa misahirana ny vahoaka sy ny fitondrana. Ka izany ange anisan'ny zavatra tokony raisin'ny fitondram-panjakana, Izay tsy anehoan'ny fitondram-panjakana ny tena fahaizany e, izay ilay gouvernance e, izay ilay fahaizana mitantana e, fa izay aloha ny zavatra misy a dia anjaranareo a no mitsara azy. Mipetraka teo ilay resaka volamena a, andeha mba hanome tarehimarika isika e, an! Ohatrinona izao ny vidina volamena? Amin'izao fotoana izao an, ny iray grama amin'ny volamena, misy mpanao volamena ve ato? Hein? 200 mille ariary. Un million zany ny iray grama. Ny iray kilao zany an, ohatrinona? Un milliard. Ny iray taonina izany an, ny iray taonina mille kilo an, dia firy izany? Mille milliards ny iray taonina. Azonareo an-tsaina amin'izany moa ity volamena lasa mandeha mankany ivelany ity? Damondrona an-tsokosoko tsy fantatra na mankaiza na mankaiza ity. Mille milliards de francs ny iray tonne. Raha ohatra eto amin'ny firenentsika mahavita tonga hatrany amin'ny dix tonnes fotsiny dia izao, mety tsy mila vola amin'ireo mpamatsy vola ireo isika satria mbola latsak'izany ny vola azontsika amin'ireo isan-taona tompok'afo tompovavy. Ny dikan'izany dia izao, dikan'izany dia izao, tsy maintsy horaisintsika an-tanana tanteraka ny gouvernance momba an'io fitrandrahana volamena sy ny fanoranana volamena tompok'afo tompovavy. Maro loatra ny tenin'ny namana anankiray teo hoe io ange ka raha amidintsika io dia mitondra devise e! Fa raha ajanontsika eo ny volamena dia mitovy amin'ny devise ihany io, nefa ao banque centrale. Ny dikan'izany dia izao, Mila mihazona izay hahamafy ny volantsika, ny vola ariarintsika raha oharina amin'ny euro, ka ny volamena no anisan'ny anankiray azahoantsika manao an'izany zavatra izany. Misy sahirana ianareo amin'ny asa. Henoko ianao izay mpiasan'ny fahasalamana teo, sahirana. Satria tsy misy recrutement intsony na tsy misy firy any amin'ny sehatry ny fahasalamana. Torak'izany koa any amin'ny sehatry ny fampianarana. Aza adinonareo fa tamin'ny andron-dRajaonarimampianina dia 10,000 isan-taona ny fram natao mpiasam-panjakana tompolahy sy tompovavy. Izany nataontsika. Raha te hanova. Teny aminareo aho, viavy, ray aman-dreny, tanora, raha te hanova ity firenena ity isika dia tsy maintsy ny fanabeazana sy ny fampianarana no hanombohantsika an'izany fanovana izany, hanolorantsika izany fanovana izany. Ho gaga nareo amin'ity zavatra ho teneniko ity, fa tamin'izaho tonga teo amin'ny fitondrana dia hoy izaho hoe ny priorité dia ny fanabeazana. Satria nahoana? Satria ao anatina génération anankiray no hanovana ny olona sy ny firenena. Firy taona izany? 30 taona. Zany, tamin'izany fotoana izany, zany nahatonga nanao recrutement, zany nahatonga nanamboatra sekoly maro samihafa. Amin'izao fotoana izao zany fitondram-panjakana dia hoe ah dia izay nahavita 4000. Ohatran'ny adinon'ny tompokolahy sy tompokovavy fa Rajaonarimampianina nahavita mihoatra ny 6000 tamin'izany fotoana. Tsika raha mbola nizara kit scolaire raha nahatadidy ianareo, nisy hatrany amin'ny dix millions kit scolaire nozaraina tamin'ny zaza malagasy tompolahy tovovavy. Matoky milaza an'izany dia izao omaly nisy rangahy nitsangana teo izy ah dia aza dia modeste loatra ianao prezida. Teneno ny zavatra nataonao. Teneno ny zavatra vitanao. Tsy mipoerapoerana raha miteny an'izany, satria zavatra efa vita ilay izy. Ka dia aleo mba lazaiko anareo izany zavatra izany ka raha miteny ianao hoe tokony hisy recrutement dia hoy izahay tao aorianan'iny covid iny dia manerana an'izao tontolo izao, averiko manerana an'izao tontolo izao dia nomena lanja manokana mihitsy ny fahasalamana. Inona ny antony? Na manankarena ianao, na matanjaka ianao, na manahoana ianao, na lehilahy ianao, na vehivavy ianao, na tompon'andraikitra ianao, na inona inona ianao an, rehefa voa io fahasalamana io, tsisy dikany ny zavatra rehetra. Ary izany an, mila anaovantsika ezaka, ka dia te hanome fanantenana ho anao aho sy ho antsika rehetra mahakasika an'izany zavatra izany tompokolahy sy tompokovavy. Tafiditra ao anatin'izany. Ny resaka hoe intégration ho an'ny mpampianatra. ny fikarakarana ny retraite sy ny pension an'ilay mpampianatra. Angamba tsy hidirantsika amin'ny antsipiriany fa dia efa voaray satria efa tafiditra ao anatin'ny entina hanatsarana ny fampianarana sy ny fahasalamana izany tompokolahy sy tompovavy. Ny zavatra izay tsy maintsy ananantsika ao an-tsaina mazava tsara dia izao, ny hampandroso ny fari-piainanareo tsirairay avy. Ary mihatra any amin'ny isan-tokantrano ange izany e! Fa tsy tenenina fotsiny amin'ny ankapobeny hoe izao le izy. Fa tsy maintsy hitanareo eny amin'ny vilia izay eo an-tokantranonareo inona ny eo ambony vilia. Tsy maintsy hitanareo amin'ny zaza ao an-trano izay ampianarinareo izany. Tsy maintsy hitanareo any amin'ny toeram-pitsaboana ny fanatsarana ny fari-piainanareo ka dia efa ao anatin'izay heverintsika ho atao izany an, tompokolahy sy tompokovavy. Lamina ny firenena hoy izy Andriamatoa Kaomisera teo. Tena marina izany. Alao izany mba ho tenenintsika kosa e! Fa tamin'ny andro izay nitantanana, mety misy zavatra tsy tomombana, ekeko izany. Fa izao kosa, lamina lavitra noho izao ny firenena tamin'izany fotoana izany ary faly lavitra noho izao ny vahoaka tamin'izany fotoana izany, tompokolahy sy tompokovavy a, tsy mametraka ny teny an-danitra. Tokony asiana fikarakarana lavanila eto, tokony hisy usine apetraka eto. Marina izany. Amin'izao fotoana izao dia mipetraka mihitsy io resaka ilay hoe nicotine io, résidu de nicotine moa no ilazana an'ilay izy izany. Dia hoe ho sahirana indray ianareo raha ohatra ka izany no apetraka, ny fepetra apetraky ny Union Européenne izany zavatra izany. Mbola eto am-pikarohana hoe inona no tena anton'izany. Fa ny ahy fotsiny izany tiako tenenina dia hoe amin'ny fotoana tahaka izany indrindra no tokony hijoroan'ny fitondram-panjakana hoe io izahay fa miaro ny vahoaka. Fa tsy ho tonga tahaka ilay noteneninareo teo an, ohatran'ny tany tsisy fanjakana izy ity an, ohatran'ny tany lavitra andriana ianareo an, fa dia hoy izahay hoe rariny loatra raha aty amin'ny tanin'ny lavanila no misy laboratoire ary misy ireo zavatra rehetra ilaina mba hanolorana ny vanila chocolat tompon-jato. Lasa any an-drenivohitra ange ny fanapahan-kevitra momba ny lavanila e! Izaho milaza aminao, tena sahako ny milaza an'izany, fa misy olona any an-drenivohitra miady hevitra amin'io lavanila io an, mbola tsy nahita akory lavanila naniry tompokolahy sy tompokolahy. Tena misy izany. Any ka rehefa miresaka lavanila izy an, dia ampitoviany amin'ny haricot vert ilay izy satria ireo ohatran'ny mitovitovy aminy. Ka inona no tiako tenenina? Mila mahafantatra ny zavatra resahana ny mpanapa-kevitra. Mila mahafantatra ny zavatra resahany ny mpanapa-kevitra. Ary raha resaka lavanila dia anareo ny tompony, any aminareo ny lakile amin'io tompokolahy sy tompokovavy a, fa tsy any an-drenivohitra irery any e. Zay ve tompoko? Ary zany indrindra mahatonga dia resaka foana io décentralisation io. Fa décentralisation a, Marina fa ao ny décentralisation budgétaire fa tsy izay irery ny décentralisation. Rajaonarimampianina dia efa niteny foana fa mihoatra ny décentralisation budgétaire dia ny décentralisation économique aloha zavatra voalohany. Tsy maintsy atao izay hampandrosoana ny faritra amin'ny zavatra misy ao aminy, na fambolena io, na industrie io, na inona na inona io an, izay ilay décentralisation économique. Raha misy ny fitrandrahana volamena, ny ao amin'ilay faritra no tokony hahazo tombony voalohany fa tsy ilay any amin'ny anondranana azy any ivelany. Izay ilay décentralisation izany, économique ilay izy. Ary raha marina, raha tena miasa tsara ny décentralisation économique dia tokony hisy vola hiditra ao amin'ilay faritra amin'izay fotoana izay, izay mety mihoatra noho ilay décentralisation budgétaire izay atao. Fa ny faharoa, izay ngeza indrindra ao anatin'ny décentralisation dia ny fanomezana fahefana anareo. Ireo tompon'andraikitra aty amin'ny faritra, tompon'andraikitra izay fidinareo, fidina atao inona fotsiny moa izy ireo? Tsy fodiana andeha hanotohana fotsiny ny olona any Antananarivo any fa ho fidiana hampandroso ny faritra aty aminareo. Ary izay fandraisana andraikitra izay, izay no tena zava-dehibe ao anatin'ny décentralisation, efa ao anatin'ny foto-kevitra fampandrosoana izay ho apetrakitsika izany tompokolahy sy tompokovavy. Voaray daholo ilay soso-kevitra teo momba ny hoe inspection, momba ny hoe balance commerciale, volamena sy ny sisa. Misaotra anareo amin'ny soso-kevitra izay entinareo. Niresaka tamin'ny tanora vitsivitsy aho androany. Hoy izaho hoe, ny fotoana ange ry tanora tsy ampy e. Fa raha ny hevitra omena anareo an, dia tena manana be dia be Rajaonarimampianina. Tsy vitan'ny hoe mpampianatra izy, tsy vitan'ny hoe manam-pahaizana amin'ny lafiny ara-toekarena sy ara-bola izy, fa izao manana traikefa izy, manana expérience izy ary ny zavatra mahafinaritra indrindra amin'ny fiainana dia mizara izany aminareo. Ary izany finoako fa hoe azo atao ny mampandroso an'i Madagasikara, izany mbola tohizako androany miaraka aminareo ka raha prêt ianareo dia prêt koa za mbola handroso an'izany. Réponse kely fanontaniana andiany farany angambany e. Ia. Andiany farany. Andeha ho mpametraka fanontaniana dimy magnaraka tsika dia angaviana tompoko ô mba atao fohifohy fa mba tsy atao lavabe iny. Mbola za foana io artiste connu tafakoatra aloha foana resaka lavany. Maro bebaka ny zaza tohizana amina fiainana surtout zaza manana talenta tsy aseho eo lanto na saika mbola micro maro tsy faly teo anefa ndraiky zahay andeha imba avy zaza karaha zay zahay zegny manana talenta mba tivoatra karaha olo jiaby fô aty zegny tegna le vitsy par exemple resaka concours mbô afahanay mivoatra ma Maharaka ny baolina eo mandehana amin'ny RNA malaza e! Tsy anjareo ndraiky fa mandeha amin'ny RNA iny 500 mille. Zahay ma ty manjary vidianana biscuit tsy azonay atao agnariko. Dia zahay zegny mahita hoe Andriamatoa hely zany lakile ny vavasa. Za ndraiky mandidy tsy vavasa ihany fa fa mivady fandrosoana. Lakile ny fandrosoana anao. Ke zahay amindray mangataka zay mpanana talenta le zaza ty mbô misy fanampiana hely zahay na tsy be fa zahay ty tegna amontega farany hevitrinay e. Tsy ilainay loatra zahay fa ambanimbany. Misaotra. Voalohany manao voalohany teny dia magnano fiarahabana antsika vory eto amin'izao fotoana izao. Ianareo ao anatin'ny antoko hvm. Ary faharoa dia misaotra Zagnahary antsika fa tafabory eto antsika jiaby mifampitafo izao. Ary fahatelo mahatsiaro tamin'ny andron'ny nitondrako aho zay vao niala président satria nanomboka tamin'ny taona 2013 iny président Zona CPE sixième za tamin'izy ary tsisy ray aman-dreny nanampy fa nefa nony anao takeo monsieur le président lafo ny par jour na ny na ny tontolona vahiny aza nanokanana efa Ka mba miala teo anao nifehy monsieur le président Zanahary nanampy nahavita examen bac za tamin'ny nahavita examen bac za tamin'ny 2020 iny monsieur le président fa amin'izao fotoana izao monsieur le président miara-pianarana ny tenako vokatry ny fahadisoam-panantenanan'ireo nanantena ny tsy misy monsieur le président Ary tsy hisasa izay tanora ka manantena anao mbô hampiroborobo hampiditra izay ny fitondrana raha ahafahanay hampandroso anao. Azafady dia misy diso hely fantatsika vahoaka fô tena natsiaron'olo maro be io saingy azafady e. Fa izao anao avy monsieur le président matoky zahay fa Hitondra fisandratana vaovao ny fiavianao Monsieur le Président. Mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Ia, misaotra an'i Bro. Agnarako izay be Mauricien, mponina eto Antananarivo Amboly ny azoko. Dia za io zegny telo herinandro narary natasha tsy afaka nandeha tapitra salon de fiainana fa nanao ty. Ia, tena marina zegny. Bref, naleha ny nandeha ny Bro omaly tamin'ny tampo, tamin'ny tanàna, nitsangana tafandeza. Jesoa Kristy ny fiainako zao Monsieur le Président satria afaka nandeha za nanao kely nareo aloha avy afaka nandia za kely faly za tena faly Jesoa Kristy ny fiainako raha fiainana tala anao jereo kosa Jesoa Kristy ny faly ty mpamelombelona marary anao zay tsako mbola zay faharoa manaraka zay zay io ka zay efa talaka eto foana tsy possible na tsy ho lany lany anao président io ka fa milatsaka satria vaolana tsy afaka aminao zay. Fôrma-panahy zahay, maro ny tsaho mandeha, sao dia misy hala-bato any ho any, dia ino ny paikady entinao Monsieur le Président ahafahany azy hala-bato ataon'ileo tsy mataho-tody hamono vahoaka fô izegny ny atnembelona izy ke e, hiarovagna izegny tsao tsy halany anao fô zay aty volana tsy ampatao aminao ke. Zay aty efa marena ka fanampiana japonais eo lasa dix milliards d'ariary zay ny ny quatre quatre ny moto ny toetiny efa aty zegny za za tsy de mahay raha loatra tsao misy logiciel vao afaka fidianana ny banque fa ty voa zay raha afaka any ke asa manao akory monsieur le président fo zegny akany fô zay aty tsy mahay ny akany fa ny aty fô hainay e andafy fa aty fô raha efa roa zay azafady indrindra. Za zegny mpitantana fram za nanomboka nampianatra za tamin'ny EPP io membre fram fô zegny za amin'ny école EPP amin'ny CG amin'ny lycée za amizao de mitambesatra amin'ny ray aman-dreny ny cotisation ny fram zegny ke miangavy monsieur le président mba hagnafana zegny cotisation ny ray aman-dreny zegny amin'ny fampianarana fô tegna marary tegna marary zay amin'ity faritra ty tegna indrindra ny taona teo aty io Zaza lafo BEPC tamin'ny Antanalahy teto, izy koa tamin'ny candidat lycée 2700. Voaray noraisin'ny lycée zao 900 mahery hely ny azo noraisina anatin'izay satria tsisy sekoly, tsisy table banc, dia marary zay mahakasika izay ke miangavy soso-kevitra aminao satria anao io ho lany anao io e. Zava-mahaolona izay monsieur le président. Avy eo faharoa fahatelo mahakasika izay. Ataoko lavalava raha fa tegna zava-dehibe izy ity. Raha ara-janahary edy, io tany jiaby hitantsika io misy laorana misy tôhaka isika jiaby. Ny rano aina, tany ka tsisy rano tsy aina. Tsisy tany misimisy rano Madagasikara ty koa mbola tany fô manerana izao tontolo izao. Dia vera ranomasina tsy ampy, tsy matomboka tany, tsy afahako mamokatra. Miangavy anao le Monsieur le Président mbô hizaha vahaolana amizay rano zay aho mba hanondroka tany jiaby amintsika eto Madagasikara eto fa mahavelogna antsika izy io. Misaotra tompoko. Ia, Totobe Mahefa Patrick, za ndraiky président zegny afaka magnano anao lany. Programme ndraiky zegny ataoko zegny ary za io zegny tegna liana jiaby an-talà. Maty velogno za aketo koa fa maty na andafy antalaha aketo za milevigny dikan'izegny zegny liana jiaby antalaha hikoragna programme national antalaha ndraiky za président. Azafady hely fô technologie koragniny mahakasiky décentralisation. Izy io zegny napetraka région président fô izy io tsy mety amle ma tsy mety amle izy aminay zegny raha jiaby zay hatao amy renivohitry faritry fô raha tokony atao spécialisation ny isaka district mba hanaovana fotodrafitrasa mifanaraka aminazy fô tsy voatery atao amy renivohitry faritry fô jusqu'à scanner tokony ho azinay aketo mba nalefa Sambava any andeha atao Sambava zegny zay efa Antalaha aketo tsy mety aminay Antalaha zegny président e izy koa tonga ake anao président ataoko amy telo district jiaby mba ahafahany andeha zay zegny point voalohany point faharoa président izy io zegny raha zahana zegny district mahay mahay fokontany mahay mivoatra mahay mivoatra fokontany magnano zegny koa zegny ny commune maro zegny raha ohatra izaho zegny village zegny raha mandeha campestigny atsika any zegny mirina paradisa lobolobo ramena zegny mandeha na loside zegny mandeha ramena campestigny mandeha kotrafia zegny mba lera goudron zegny atao président tonga ke atao goudron mandeha niany za tsy korana mbola tsy antalaha fô village amy l'axe campestigny zegny. Zay zegny ilainay goudron mba hampiroborobo ny sehatra touristique na fizahantany amin'ny axe iny zegny. Zay no ilainay président e. Fahatelo président, i Antalaha ty zegny province izy ty tamin'ny andron'ny faha vazaha. Lasa préfecture izy taty afara. Fô avy tamin'ny andron'ny fitondrana Ravalomanana zegny nalany lamba la sezany zay Antalaha ty, lasa district tsotra, anao koa tonga ake farafaharatsiny zay aby tsy koragna province, tsy koragna province, azo atao province de nord est koa zegny Antalaha ty fô raha angatanay voalohany malôha anaovagna préfecture ty Antalaha ty mitovy tantana amina Sambava président. Zay zay fangatahana fahatelo président e. Fahaefatra président. Hikoragna lavanille edy za. I lavanille zegny i Antalaha aty baka nipoiran'ny lavanille, capitale mondiale de la vanille zegny tsy raha tongatonga ho azy zegny. Fô centre recherche napetraka vazaha aty zegny nataon'i Antalaha aty zegny lasa capitale mondiale de la vanille zegny. Vazaha napetraka zegny fa tsy gasy. I station-nay koa moa patrimoine international. Mampahinan-kinoka zegny koa tonga anao président arohana na magnanaovana investiture vandia rery zay station vanille fô mila volohany président igny asa koa zegny tsy mi tsy miroborobo zegny centre de recherche tsika asa io resin'i Ouganda fô i Indonésie zegny i Brésil zegny amy la vanille ke zahay mangataka bebe kokoa zegny amin'ny centre de recherche ary tsy voatery nagnatany coronavirus Any Antananarivo vao mba nanalise be zay no hitanay aketo koa toroborobo fô misy manampahaizana zany zay aketo misy université zay aketo maro ny olo manana doctorat mba vita raha magnanjay ny président zay zany programme avake président mbala mbala mikoragna mangala lamba zay fô nanana député roa zay taketo izy ake président Afa raiky fô anao koa tonga ake président ataovy roa député ndray na telo na efatra fô zakanay mitarazo ny président. Farany président makasika environnement io mikoragna environnement za. Za zany mivory na Madagasikara na mandeha andafy afa maromaro zany ny tandromoko zay amin'ny resaka vory amin'ny resaka environnement. Raha volagny raha tsotra e fô tsy mila mpiasan'ny environnement zegny atsika fô Motiver olo jiaby mamboly aty ala io. Olo jiaby ka tia motiver atao ohatra fonctionnaire vert asa zay fivolagnana azy fonctionnaire mahitsy tsy haiko fivolagnana azy so olo jiaby mamboly kakazo any tia motiver izy mahitsy ny Madagasikara aty ary izy zegny mi koa misy olo mandoro aty ala raiky fô mihazakaza izy mandoro aty alanazy satria azahoany vôla miditra amin'ny volagnanazy zegny raha io fô tsy zay ataony ataony Madagasikara aty fô Anao mamboly hazo, mamboly aty ala, na anao le tora fanjakana mba nanao koa zay magnefa teny mpiasa mpiasa environnement mandeha any. Izao vola vita andrenesanao amin'ny environnement zay andeha hiarova aty ala. Karakaraha zay programme an'asa président izy koa tonga ake anao aza adignanao antalaha aty fô zay magnantegna anao e. Misaotra antsika jiaby mitaiza. Ah, misaotra anareo fitenena. Mba présentation aloha ny tenako, Befanivona Rémi, avy amin'ny commune Antaninagnambo, fokontany Antsahamanara. Mba tsy hilaza vandy président na CVMT mba navan'ny volo teto, izay ny dikany nandresiko anjara. Voalohany misaotra Andriamanitra nanamia hery tonga eto amintsika tala. Anisany manamafy koragna jiaby kely atiketa iny. Alohan'ny hivavaka hisakafo atsika, Mivavaka amin'Andriamanitra mangataka hery sy tanjaka. Nanome ny hery antsika ary anisan'ny misaotra Zanahary zahay ary hombo zahay nanateraka Zanahary anao andeha hanantosiky hanamia hery zegny avy aminay vahoaka. Iny zegny mikoragna avy aminay solontegna mpampanivola. Manarakarak'izay, eto moa nampianatra zaza moa zahay io avy any amin'ny ambanivolo omaly ary nameho fampianarana ary maro moa ny zanakatsika hita mirenireny amin'ny alefa mandeha mianatra fa eto anisan'ny velom-bolo zahay tamin'ny zanakanay niasa tany Antananarivo any aloha mijaly aman-dreny foana eny Antananarivo zay tsy hitanay tonga tany tanterahany ny hafatra Mampijanona amam-boninahitra i Andriamatoa Fredy. Ah, iny zany iny zanakalay, anisan'ny nitaiza ny ray ray aman-dreny ary anisan'ny mpiara-dia tany. Ary eto zany mankasitraka azy manoka. Tsy vitan'ny misaona teto fa mamaky ny hvm vao magnano raha. Nindesin'i Andriamatoa Freddy tany kaomisy misy zahay Andriamatoa Minisitry omaly any Antaninanambo. Anisan'ny tsy tao za nihazakazaka be fa tsy zakako nandeha nitsidiky ny kaominina Antaninanambo. Tena ambara amin'izay misaotra Rapoirantsay Monsieur le Ministre. Zahay roa isany commune lavitra andriana. Tena tompoko e fahatongavanareo toerana tsy ho lavitra andriana zahay satria efa voatapoaka izay ny dihy fanapoanana dihy izay tsy zorina efa tany anareo ka misaotra betsaka zahay enga anie samy ho tanteraka am-paniriana na zahay vahoaka na ny andreto tonga le irina ho tonga am toerana samy tanteraka tany ireo tsika mianakavy misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Faly miarahaba anao Andriamatoa Président Hery Rajaonarimampianina. Faly miarahaba antsika koa. Za anisan'ny fangatahana sy fijerevana ny ataoko. Resaka an-dranomasina raha resako satria. Azafady mangataka fahanginana. Anarako Dolto Justin. Zaho miasa amin'ny resaka amin'ny ranomasina. Antsika Nosy. Ary 80% zavatra iainantsika eto Madagasikara miainga amina fagnafarana sy alefa avy amin'ny ranomasina. Tiako mbô tsinjovinao marikitry ny resaka ranomasina. Eto zahay manana resaka momba ny sehatry ny lavanila. Rehefa andeha hagnondrana lavanila, tsy maintsy alefa agnaty Tamatave agnanaovagna port international Antalaha. Ary mahazaka le sambo tegna ngeza, mitondra le sambo mpitondra mpizaha tany regny ary mampiroborobo ny sehatra tourisme eto Madagascar, eto Antalaha koa. Tsinjoviky tiako resahana aminao ny raha mahazo resaka mpiasa-tsambo amin'ny Madagasikara. Agnisan'ny lafo tegna lafo zay fianarana momba ny ranomasiny agny Majunga amin'ny ENM, amin'ny Secomar Tamatave. Karama ambany, la, tsy mahavelo anefa An-dranomasina izay asa izay tegna risque ao an-dranomasina. Avakeo agnisany maro te hiasa amin'ny compagnie étranger regny. Mila zao Royal Caribbean. Ino ny problème? Visa 826 dollars malagasy araiky ary anao magnefa io rehefa miasa compagnie io. Magnino zareo miaraka amin'ny firenena hafa 160 dollars. Firy malagasy, firy mpiasa tany.